Fa raha amin'izao fotoana izao aloha dia tsy mila mihitsy aloha hoe ndeha tsika hitaraina, andeha tsika hangataka atsy hoe fivoriana atsy sy eroa. Efa tsy orana intsony izao. Ajanony ny ny combat traditionnel fa mila ianao amin'ny dernière minute mila maka risque ary mila sahy maka risque. Tazomiko tanana izy io le Salama daholo e. Miala tsiny fa le le fotoan-gasy tsy maintsy eo foana le cinq minutes kely tara. Eto zany misy namana miaraka amiko a, misy misy namana vitsivitsy miaraka amiko eto a. Tsy afaka asehoko anareo ny sarin-drareo satria tsy mety zay. De mikanitra tsara isany. Tonga eto zay resaka ny raharaham-pirenena izay tena mbola mampieritreritra mihitsy hatramin'izao. Satria ny fanontaniana mipetraka zany zao amin'izao fotoana izao a, dia ny hoe hisy ny fifidianana sa tsy hisy a? Ary ny olona tsirairay avy dia hoe hifidy sa tsy hifidy, zay zany. Za aloha apetrako eto ny hevitro a, zay no mahatonga anah hiresaka eto a, na misy predator na tsisy predator an, on s'en fout, na hisy indray ara fitoriana ka hisy ny fitsarana on s'en fout, fa za matoa miteny eto efa nolazaiko fa de engagé zay miteny eto an, ka azony izy hoe ty tonga de tonga de arosontsika ny resaka amin'ny raharaham-pirenena, ny varavarana vavahady ity fifidianana ity eo amin'ny lakamisy io. Fa io zany mbola tsy fantatra iza no tafiditra ao a. Fa tonga de tsara ho fantatritsika fotsiny aloha hoe le dimy taona lavalava ihany. Ka raha sanatria, raha sanatria ka mikoty zafy ihany ny Lexis, azonareo ny tiako tenenina, de tena ho loza amin'atambo ty zavatra ty. A? De ho sanatriavina ve raha tsy mihetsika isika mpanohatra? De ho sanatriavina ve hoe isika samy tsika ny fanome tsiny eto an? De ho zay ny hafarany. Hatreto aloha za tsy manome, tsy mampidina moral antsika an, ary tsy manambony ny moral koa, fa mitovy ny mahazo ny mpitondra fanjakana amizao an, sy ny mpanohatra, tsika vahoaka. Ry zareo zany raha miseho hoe, miseho hoe ary tairo ny fifidianana fa tsy matahotra zay. Etsy andaniny nefa ry zareo an, matahotra misy mangoron'entana sahady, ary misy ary efa tonga aty a Frantsa ny sasany. Ny amin'ny mpanohatra milaza hoe vonona ny hanohatra, fa hatramin'izao aloha tsisy zavatra voatohitra. Ny olona kivy ambony ihany ka, zay no maha be voninahitra zavatra ity, ny olona kivy no betsaka ambony ihany, ary misy tena mitady mitady anao tonga de resy tsy miady fotsiny zao. Ka hoy zay hoe inona ny zavatra sisa azo atao an? Inona ny zavatra tokony atao? Za tsy manao hoe inona ny chance fa inona ny tokony atao. Na hoe parenthèse kely anareo an, za mba nanjanaka manao compétition an haut niveau. De zao ny niafarako ny zanako ny zanako io rehefa manao compétition izy an, ka hitako hoe ambonimbony le ady, somary henjakenjana le ady, de zao ny zavatra teneniko azy, ajanony an ny ny combat traditionnel de ajanony an ny automatisme anao, fa mila anao amy dernière minute, mila maka risque, ary mila sahy maka risque, fa mijanona foana ao amin'ny esprit an'ny combat, an, de tsy manaonao foana fa précis, déterminé ary précis ny coup alefa. Zay, entre parenthèse zay teneniko zay, zany hoe tiako lazaina, tsika mpanora zany am'izao fotoana izao, isika vahoaka, mila miakatra tsika, na tiako ampiasaina ara le hoe risque, tsy mampaninona mihitsy ny resaka hoe fivoriana sy ny resaka hoe fanambarana, hum, ilaintsika io, afahantsika mandetika mafy kokoa ny fantsy, rehefa indrindra fa maresy tsika. Fa raha amin'izao fotoana izao aloha de tsy mila mihitsy aloha hoe ndeha tsika hitaraina, andeha tsika hangataka atsy hoe fivoriana atsy sy eroa, efa tsy orana intsony izao. Zany tadidio tsara fa na raha ny zavatra hitako hatramin'izay, n'aiza n'aiza, na firenena aiza, na firenena aiza, de raha misy ny olana ao am'le firenena de ry zareo ao anatiny ao ihany no mi-regle azy. Fa zany communauté internationale, union europeana sy ny union africaine sy ny sadec sy ny, zao tsika manana an'ity le cemac ty, ny cemac mbola pire noho ny sadec koa, mandady koa reo, fa zao zavatra ray ihany an, ny zavatra lazain'ireo am'ireto, na izy ma- na izy mankatoa na izy ma- ma- manameloka. Zay ny an'ireo. Fa alohan'ny hidirany amin'izay aloha, dia mandady aty ambany izy aloha, miteny aminay hoe mifanaraha nareo. Fa ray amin'izay foana no avoakany. Na izy mankatoa zavatra miseho, na izy manameloka. Zay dia vita ny asany. Aza manantena mihitsy hoe hisy casque bleu, comeza, etc. Tsisy io. Surtout hoe fantatry ny zareo fa ny Wagner efa ao amin'ny tanin'ny tena. Non, tsy hiditra mihitsy izy. Ary ny Wagner fantatsika mercenaire ny Wagner mercenaire, ny Wagner tsy miditra raha tsy any amin'ny olona manam-bola. Raha ny tiako hatongavana, ataoko mahitsy, ireo quartier sy ireo fokontany rehetrarehetra hoe efa hitantsika fa vonona amin'ny resaka hidina an-dalambe, fantatsika tsara fa betsaka ny olona, De tohizo foana le firaisankina aloha fa mba asiana kosa amizay hoe direction tena hoe ty cible précis tsara de zao, zao no izy, zao no atao. Miaraka amle candidat fa tsy mandehandeha fotsiny ohatran'izao a, de rehefa mahita mahita croisement de mijanona de wawawa de samy vita rehefa avy eo. Lasa ohatran'ny parade fotsiny le izy. Misy an'ireo observateur tonga any amintsika de tena asehoy aminy ny hatezerantsika vahoaka, asehoy amin'ireo ny problème hoe zao ny problème, fa ireo tsy tongatonga fotsiny amintsika any akory an de andeha hanao inona, andeha andeha hitety tanàna sy andeha hitsangatsangana fotsiny any amin'ny hotely izay misy azy, tsy Antananarivo ihany no resahiko fa erak'i Madagasikara, asehoy ny hatezerantsika. Eto tsy misy resaka candidat tsony a, manomboka amle seza io, tsy misy resaka candidat io, fa ho tena ok zay le parade. Tsy ny candidat mihitsy akory ny andeha ahandro ny sakafonareo isan'andro isan'andro. Tsy ny candidat mihitsy akory ny andeha hiantsena ho anareo isan'andro isan'andro. Reo efa manana ny un milliard-ny. Ary io raha mbola angatahana antsoina deux milliards mbola mahita un milliard hafa indray reo. Ary rehefa tsy lany izy dia miverina ny volany. Fa ianao, za, ho aiza? Raha sanatria ka hoe hiverina amin'ny fitondrana ireto devoly mana devoly lavarambo ireto, hiverina amin'ny fitondrana amin'ny fitondrana hitondra ny firenena. Ho aiza? Ka raha ohatra tsika hanakana na hampiseho fa tsy misy ny tsy fahankatoavantsika ny fifidianana io, le 16 novembre amin'ny alakamisy io, Diniho tsara izao fotsiny, raha nisy an'ireny Emoreg ireny, na FIP na FIGN izy na inon'inona, raha ireny nisy an'ireny an, no niaraka tamin'ilay izy nanakana ny candidat ireny niaraka tamin'ny vahoaka, tsy haiko hoe ho zarain-dry zareo firy ireny ireny force ireny an, raha ohatra ka andeha hanala vahoaka, raha itsika indray no manao amin'ny barrage any amin'ny bureau de vote. Raha itsika indray manao amin'ny barazy any amin'ny bureau de vote hozy ahako, inona no ataon'ireny force ireny hozaraina hozaraina ataony dimy isaky ny isaky ny isaky ny bureau de vote ve? Ho antsika manta fotsiny raha izay. Ary eo tsy manana élément betsaka andeha ho any amin'ny fokontany isan-karazany. Andefa Emmo-Reg firy? Andefa FIGN firy any amin'ny fokontany, any amin'ny bureau de vote? Ireny quatre quatre ireny tsy ampy ireny. Tsy ampy ny isan'ny bureau de vote ny quatre quatre ananan'ireo. Et encore no hoe hanaraka an'le didin'le baikon'ireo bandy ireo ve reto zaza vao reto amin'izay fotoana izay. Aza adino fa ny isan'ny bureau de vote any amin'ny fokontany a, zay no resahako, entre 200 400 zany, 400 izy any amin'ny grande ville. Ny adika zany de zao, bloquer tsika ny entrée ny bureau de vote, zay, tsisy miditra. Na misy ara ny observateur internationaux ireo, aleo ho hitany. Raha ny Emmo-Reg mandefa gaz crimogène mandritry ny androm-pifidianana, tsy azo atao zany. Lalàn'ny lalàna iraisam-pirenena zany. Jour d'élection io. Afaka manao rapport zay te hanao rapport amin'ireo observateur ireo. Fa ny hadalany koa mahatonga an'io, raha misy ny hoe io ampidirina ato amin'ny lohantsika foana hoe misy ny raha latsaka. Raha toa misy ny raha latsaka dia ny hadalan'ny observateur, ny hadalan'ny comité international. Efa fantany fa misy problème io élection à Madagasikara io a, ireo olona mijery vaovao ireo alohan'ny hatongavany aty amintsika. Manaraka tsara ny vaovao alohan'ny hatongavana. Maninona no mbola tonga aty ihany? Ary raha mandefa gaz crimogène ny mpitandro filaminana amin'izany, miditra any amin'ny bureau de vote tsika dia izay ambony ambany io bureau de vote io. Zay ny tiako hatongavana. Ny fehiny izany dia izao, bloqué antsika ny bureau de vote. Misy zavatra hafa horesahako avy eo an. Bloqué antsika ny bureau de vote. Atsika indray ny barrage. Eo am-bavahady tsika na eo amin'ny tokotanim-pianarana. Matetika aty amin'ny école mantsy ny fifidianana no mandeha. Mandeha ny gaz crimogène dia lasa tsika tonga dia miditra any amin'ny bureau de vote. Courant courant ambony ambany io bureau de vote io. Tsy misy hémorragie hoe andeha hanidina hoe mikorotana ny ao Mahamasina dia andeha hamonjy ilay korotana any Ambondrona. Dia zay vao andeha hanidina indray andeha ho any amin'ny 67. Zay vao andeha hanidina indray andeha ho any ho any Ambohimanarina na ao Tsaiko. Tsy possible amindreo zany. Lasa adala iny colonel Tody Sima iny. Ka hatreo zay. Ireny fozaorana mandindiana mibahambahana antsika tamin'ireny le manao diabe ireny. Tsy mipoitra ireny. Raha misy dia misy ireny a, quartier iray na roa. Ny résultat ilaintsika zany dia zao, ny résultat ilaintsika dia tsy vanona io élection io. Asaivo atao ny, asaivo atao ny hoe mandeha fifidianana fa tsy misy, tsy misy, fara fa alika maty io tsy misy valim-pifidianana. Tsy misy élection mandeha zany na diso tsika na tsy diso, tsisy élection mandeha zany. Asaivo mipetraka eo, asaivo miteny zay mahay, le le manam-pahaizana hoe zao ny lalàna, zao ny lalàna. Tsy misy lalàna mandeha ao Madagasikara. Inona ny zavatra natao ara-dalàna tao Madagasikara? Tsy misy. Zay ny azoko zaraina fa do ny plan B misy foana fa ny plan B tsy mila iraisana eto fa tsy ho zakan'ireo ny plan B akory. Fa zao tadidio fotsiny, tadidio. Raha niady ireo ray aman-drenintsika taloha ireo, dia ataontsika hoe tôly ireo. Niady andro aman'alina. Tamin'izany fotoana izany, 47 no resahako. Raha tsy niady ireo tsy ohatran'izao tsika. Tsy afaka miteny, tsy afaka mijoro, tsy afaka miseho, tsy afaka mitafy. Ohatr'izay tsika mbola ohatran'ireo peau rouge ireo. Raha ny sitrapon'ny colon. Fa dia zao mijerevo tara dia misaora an zareo ny fisianao dia misaora an Zanahary. Raha tsy niady ireo tsy ohatr'izao tsika. Tena teneniko reo fa raha za diaspora tena mahatsapa an'izany, mahatsapa an'izany. Tonga eto. Raha ho fohazina ny dadan'ny dadabeako na ny dadabeako hoe eh Ny zafiafinao anie ka champion de France, champion d'Europe, nitsangana eo izy niteny hoe tsy marina izany, tsy possible. Ny fa noho ny ny ady nataon-dry zareo a, dia izao tsika, afaka mijoro isika, afaka mitsangana tsara. Zay ny fa zao, ny blème zany a, ataontsika izay hiboakena an'io bureau de vote io, an. Tsy maintsy atao zay. N'inon'inona zavatra mitranga eo. Raha ohatra zay, zay ny deuxième plan-ko, raha ohatra ka tsy vitantsika ny bloquer an'io, dia tohizantsika ny diabe. Ary amin'izay fotoana izay, diabe le 16, ataovy toa, ataovy ohatry ny réveillon ny 16 novembre. Ny réveillon antsika zany, ny réveillon an'ny Malagasy a, tsy 31 décembre fa 16 novembre. Dia samia mivonona ny hiari-tory. Tsy ny taona miova ny 16 novembre fa ny fiainanareo no miova raha ohatra nareo ka tsy manao n'inon'inona. Fehin'izy a, misy mission anankiroa. Ny voalohany a, dia manao barrage a ny bureau de vote rehetrarehetra. Mety possible hoe tsy izy rehetra mety voabahana daholo fa rehefa voabahana ny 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 tena hita maso ny observateur indrindra indrindra. Zay ny voalohany. Ny faharoa, raha tsy voasakantsika ny bureau de vote, na misy candidat na tsy misy candidat, amin'ny enina, mba handray ny diabe daholo ireny, ireny hitan- ireny hitako ireny rehetra ireny, avy any Ambohidratrimo, avy any Ananona, avy any avy any Ankadifotsy, avy any ireny rehetra rehetra ireny, mitambara daholo dia direction mankany amin'ny CENI, manomboka amin'ny enina. Dia velezo, velezo ny vilany, velezo ny vilia. Tondrà hazo, tondrà hazo, mitondrà kitay, dia asio vorodamba dia tonga asio pétrole dia ny any. Anjarantsika indray no midobodoboka amin'iny, ohatran'ny nataon-dry zareo rehefa manatona anareo izy a, dia velesiny ny bouclier iny, do do do, anjarantsika indray, lahatsika ao amin'ny CENI. Fa rehefa hitantsika hoe miakatra ny tendance hoe mitady hangalatra Rajoelina, apireto amin'izay. Rehefa mitady afo ny gendarme dia apireto meo afo izy. Ajanony amin'izay ilay pacifique, tsy mety intsony. Za teo amin'ny tribonaly tena nitsotra. Tsy hamelanay io. Le procureur moa somary nampisenerva kely satria tsy tsy azony ilay izy dia niteny mihitsy hoe c'est comme ça. Avy eo moa za be dia avy eo hoe maninona miteny ohatr'izany. Fa tsy hamelantsika io. Fa io raha miakatra dimy taona eo, tsy vitan'ny tsisy rano sy ny tsisy jiro intsony io. Fa zava-doza nandroanareo vahoaka, zava-doza nandroan'ny firenena. Ka zay zany no afarako androany a, ho hitantsika eo zavatra miseho. Fa le izy a, zay tian'ny vahoaka no atao, fa tsy zay tian'ny vahiny. Zay raha fa de mahereza daholo a, averiko indray mandeha, ataovy zay hibareantsika ny bureau de vote reo, raha tamy tamy filaminana, toerina, manana moyen tsika hitoerana an'ireo, tsy manana moyen reo a, anana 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 mpiambina mandritry ny isaky ny bureau de vote rehetra rehetra, ny faharoa, Ny diabe manomboka amin'ny enina tonga dia ceni. Ataovy ohatran'ireny tsika nahazo tamin'ny Barea ireny a, nivoaka daholo tsika ny alina tamin'ny naresy ny Barea. Roahana nody fotsiny ny alina. Ataovy ohatran'ireny. Ataovy ny eritreritra hoe réveillon amin'ny Malagasy ny 16 novembre. Tsisy matory eo. Tonga dia ceni. Raha vao manao vinany ny ceni tonga dia apreto. Tsy matahotra ny mpianjany sao la mandika indray Rajoelina hoe ah raha maro koa maro koa ny lasa menace anay. Eh ben oui, tsisy menace tsony fa tonga de pratique io rabainina. Zay raha fa de mazotoa daholo courage daholo, hitantsika eo izy. Salut.